Tsy miady am betroko zay ny karamanareo natanao angetroko fahefagna koa tsy hainareo ny mitantagna mipody aty am vahoaka izy mamantagna ataova madio ny asanao ry mpitondra tsy volamena eky ny fanginanay fa diamondra mpiasam-panjakana k'aza miriragna raha koa tsy atao mifoaka aza idiragna. Aza lah. Tsisy olo tsy mikolay mitsy olo jiaby am raha ataon'olombitsy reto sanabavy. Asa mba ombiagna loatra vao misy mpitondra vogno hitondra vahoaka zany, vogno hanompo vahoaka. Ombiagna koa misy mpiasam-panjakagna vogno hiasa ho an'ny vahoaka. An! K'aza mifamitika baka zalah. Mpiasam-bahoaka amzao ty tsisy magnome tamberina andraikitry zay ny mpampiasa anare agnaty lohanare zany tsara ho raikitry asa fiandraisana re karama de mbola angalanao tambiny nidiranao asam-panjakagna magaga nataonao antsirambiny iaraha malala karama hely am faravolagna tsisy lambiny fa za matoky lôsy lavitry atsika izy ko mifampisankambigny tsisy olo mitsinjo ny madiniky mameno paosy tsy mandiniky vahoaka tokony tompoina refa mimenomenogny voatery nandraisako penigny nagnambarako raha zany tagnatin'ny rap fa moatra ny nenigny tsy ndraiky tsy indroa nitenenigny Tsy nafenigny fa nanaovany be marenigny Vahoaka fanigny ato tsy mahita lalagna izy vanjenigny Zao olo nifidigny hitondra tsy tsy nampanenigny Solombavambahoaka ben'ny tanàgna jusque amin'ny lehiben'ny faritry Tsy dignim-bahoaka arakaraky zalahy kô mbola maharitry Zay vahoaka madiniky tena fanjakana Zay olo mitondra eo mpitondra fanjakana Zay olo miasa eo mpiasam-panjakana Aty am-pelatagnanay ny fahefagna Zay vahoaka madiniky tena fanjakana Zay olo mitondra eo, mpitondra fanjakana, zay olo miasa eo, mpiasam-panjakana, aty am-pelatagnanay ny fahefana. Voakasik'izany mpitandro filaminagna ndraiky mpitsabo, eo agnivon'ny fitsaragna no tegna misy sababo, karazany koa ny hafa kolikoly fô ve ny sahabo, ko miresaka fananan-tany vahoaka madiniky efa babo, sy ny sisa tsy voatanisa f'anjaranao fô mamisavisa vola angonindreo an-tapitrisa nagnambarako raha ty ampahibemaso mety hiteraka disadisa, ambarako eto mazava fa ny vahoaka no ambony indrindra. Manomboko niany olo manakaja ambony aza indraindra Zay ny mpampiasa nare are ny mpiasa f'aza afindrafindra Mpitondra fanjakagna mahaiza mipetraka mba hampirindra Ko mbola io fo ataondreo Vahoaka vinitra am pasiny Vahoaka managna ny hasiny Vahoaka managna ny lanjany Vahoaka managna ny tanjany Vahoaka managna ny heriny Vahoaka ko rangotinao loatra farany anao kekeriny Ataova basy amizay adalagna jiaby zay niliferiny Empaka zay fanjakagna Zay vahoaka madiniky tena fanjakana Zay olo mitondra eo Mpitondra fanjakana Zay olo miasa eo Mpiasam-panjakana Aty am-pelatagnanay ny fahefagna Zay vahoaka madiniky tena fanjakana Zay olo mitondra eo Mpitondra fanjakana Zay olo miasa eo Mpiasam-panjakana Aty am-pelatagnanay ny fahefana Zay vahoaka madiniky tena fanjakana Zay olo mitondra eo Mpitondra fanjakana Zay olo miasa eo Mpiasam-panjakana Aty am-pelatagnanay ny fahefagna Zay vahoaka madiniky tena fanjakana Zay olo mitondra eo, mpitondra fanjakana, zay olo miasa eo, mpiasam-panjakana, aty am-pelatagnanay ny fahefana.